eo amin'ny tontolony fampianarana na hempotra amin'ny fotoana mahametsy azy ny CPE Blanc atao anatin'ny Cisco ny mahajanga voalohany noho ny fitokonana nataon'ireo mpampianatra. Ho an'ny vaovao nasionaly kosa notendren'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina ho Premier Ministre ny marimaritra iraisany i Christian Tsaye. Tsy manaiky ny fanesorana azy ireo amin'ny toerany ireo mpivarotra ao amin'ny bazary mora feno noho ny tsy mbola fisian'ny toerany azo ivarotan'izy ireo. Ho an'ny fokontany mahavoky avaratra kosa indray, toborano amin'izao fotoana ny mahitany izao ireo faritra sasany ao anatin'ny fokontany ny mahavoky avaratra. Ho arahantsika ao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ny antsipirian'ireo rehetra ireo. Talata fadimy volana Jona taona 2020 manolotra ny arabo antsika rehetra izay manaraka ny radio télé nakay amin'ity anio ity atao anatin'ny fampalalam-baovao no iarako aminao ka asaina mpanajana ianao mba anjoy ny vaovaontsika hatramin'ny farany. Eo amin'ny tontolo ara-politika avy hatrany no anokafantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity nanendry Premier Ministre vaovao ny filoham-pirenena malagasy Hery Rajaonarimampianina omaly tolakandro taorian'ny fametraha-pialana nataon'ny Premier Ministre teo aloha solonandrasana Olivier fanadihadiana iarana amin'ny Willy Ranomenjanary. Taorian'ny fametraha-pialan'ny Premier Ministre teo aloha mahafaly solonandrasana Olivier omaly maraina dia notendren'ny filoham-pirenena malagasy Hery Rajaonarimampianina ho Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta vaovao i Christian Tsaye. Nambarany filoham-pirenena nandritra ny lahateny nataony fa efa nisy ny fifampiteniana sy fifampiresahana tamin'ny ankolafo-kely politika sy ankolafo-kely rehetra vao nafahana nanendry ity Premier Ministre vaovao ity. Anisan'ny tanjona amin'izany ny isin'ny fitoniana eto amin'ny firenena sy isin'ny fifidianana milamina ary ametrahana ny gouvernemanta iraisana ny rehetra. Tanjona ho an'ny fanamafisana izany demokrasia katsatsika izany ny isin'ny fifidianana filoham-pirenena manaraka ireto fepetra telo ireto: fifidianana ahafahan'ny rehetra mandray anjara, fifidianana mangarahara ary fifidianana eken'ny rehetra. Tsy maintsy feno reo fepetra ireo mba isin'ny filaminana sy ny fitoniana aoriana an'izany fifidianana izany. Rehefa nitranga izao savorovoro ara-politika izao, natoka filoham-pirenena ny fampidinika tamin'ireo ankolafo-kely rehetra misy eto amin'ny firenena mba isin'ny fitoniana eo amin'ny tany sy ny fanjakana. Izany moa no natao dia ny mba hiatrehana ny fifidianana voalazako teo. Izany fampidiniana izay nataon'ny filoham-pirenena izany moa dia ahafahana mametraka gouvernemanta misokatra amin'ireo hery politika hafa ka hiantoka ny fiombonana andraikitra izay mazava tsara hitondrana an'izany fifidianana izany. Notendren'ny filoham-pirenena ho Premier Ministre Andriamatoa Christian Tsaye ka antsoiny anangana gouvernemanta vaovao ao anatin'ny fotoana fohy. Manomboka izao dia Andriamatoa Christian Tsaye no Premier Ministre lehibe ny gouvernemanta eto Madagasikara ary izy ihany koa no anendry ireo ministra sy andrafitra ny gouvernemanta izay tariny ka vinavinaina ho tendrena amin'ity herinandro diavintsika ity. Izay ny amin'iny fa iverina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga isika amin'ity vaovao manaraka ity. Tsy manaiky ny famindran-toerana tao azy ireo mpivarotra eny amin'ny bazary mora feno taorian'ny fandaminana everiny komina Ambonivohitra Mahajanga fa hopetraka amin'ny reto mpivarotra ireto. Omaly atoandro dia naneo ny atezerany ireo mpivarotra ireo ary nisy ny fanakanan-dalana nataon'izy ireo teny amin'ny arabe manoloana ny toerana ivarotany eny amin'ny bazary mora feno. Fanadihadiana. Nipoka ny sarom-bilany namoaka ny atezerany ireo mpivarotra ato amin'ny bazary mora feno manoloana ny fanapa-kevitra raisin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga amindrana azy ireo any amin'ny toeran-kafa. Hatreto nefa tsy fantatra mazava ny toerana asiana ireo mpivarotra ireo.
ny alatsinainy atoandro fa efatra ny volana jona teo tapaka tanteraka ny lalana manoloana ny toerana ivarotan'izy ireo no ny fihetsiketsehana nataon'ireo mpivarotra ary ny lanja sora-baventy izy ireo ny azo teny amin'ny lampan-tanàna ny mahajanga Zahay monsieur le maire anatoky anao tena natokisanay nefa anao nivadika aminay anatin'izao fijalinay mamelon-janaka mamelona vady aman-janaka tsy asa io varotra io no ihinananay nivadihanao zahay ne zahay no nandany anao toerana minjanao anay tsy isy de ahoana monsieur le maire no ataonay zao ahoana no atainay zay esorinao hihinana amin'inona zahay ty ny zanakanay andaovany écolage nefa zahay mandao abonnement isam-bolana par jour tsy tapaka nefa zay place aminjanareo anay tsy hita anao tamin'ny taona lana teo iny mba eritrereto karaha iny koa zay zeto anao nasorindreo taminao le kapilanao teo iny anao narary kely ke zay koa marary koa sorinao kapila ty zay tsy manaiky tsy hiala zay hiala fa ataovy mazava tsara hoe eto anareo bokeo zay aza-piadina zay samby vahoaka zay rosorosonareo mbovalana any tapaindreo any milohanay akory ataonay basy fa zao izy anareo mihitsy no mandamina hoe eto anareo boka morafeno mipetraka zay avy fa hoe andro fety be ty zay asorinareo eto mba mandinia manareo mba dinio tseky fa itsika ty aina nanao aina nanay marary vatanao didina marary koa vatanay koa tapaka tany miteny ty zay tsy hiala satria le place tokony anapetrarany anay tsy isy tadiavitsaiky aloha le place anapetrarany anay zay vao zay miala fa raha tsy miala zay sy hitanay tany anapetraranay varotra anay reto zay mamelona zaza zay manefa hofatsano zay manefa écolazy ka inona nanefa anay am'zany zay tsy afaka angalatra fa zay olo mivarotra mitsobola dimanjato kely izay ny amin'iny fa lafim-baovao afa tanteraka kosa indray narantsika teto amin'ny fampahalalam-baovao andro vitsivitsy lasa izay dia nisy ny fifampitifirana teo amin'ny zandary sy ny miaramila tany amin'ny tanàna ny kandreo iny nisy ny fanadihadiana natao ny tompona andraikitra voalohany avy eo anivy ny zandarmerie-pirenena sy ny miaramila manoloana io zava-nisy io ankehitriny dia misy ny tatitra hoentiny lehibe ny zandary sy ny miaramila ka nampiantso mpanao gazety izy ireo ny maraina teo fanadihadiana nametraka ny lamina rehetra sy ny toromarika hoentina miara-miasa amin'ireo ekipany ny commande ny CIGN vaovao ny colonel Boutry Saint Maurice nanomboka ny herinandro lasa teo iny ny tato amin'ny faritry Boeny no nanomboana izany ny to tany amin'ny faritry Betsiboka tsy hijanona treo anefa fa mbola andalovana ihany koa ny faritry Sofia sy ny faritry Melaka nanambary ity manambonina itra ity fa mizara sokajy enina lehibe ireo lamy manapetraka ireo ny voalohany dia ny hiezanay hanatsara ny fomba ny fitondratena ny zandary ny fomba fiasa ny fihetsika dia mifandraika takiny direktivany lehibelay avy any ambony anoloana teboka faharoa zay tena io tena sy miloko mafy dia ny ady mikolikoly mety ho ahita nareo fiovana fa amin'ny tondrako ny sirifenina ny Majunga ty zany dia ho mafimafy ny ady mikolikoly nato aminay anaty na amin'ny ady mivelany dia ny fahatelo ny resaka alatrongy ny acte de banditisme zay ho anaovana fomba fiasa vaovao ankasika fa somary mafampana ny faritany Majunga zao indrindra amin'ny alatrongy any ambanivohitra dia izay zany no
iarana mitadiavana vaolana anaovana paikady vaovao zay lakosi moa fa sy ho azoko teneny eto dia manarakaraka an'izay ny ady amin'ny fisaram-bahoaka toromarika zany nomenan'ny gendarme mba hanentana ny olo ary manaka za manokana raha roaky ny iresana aminareo eto mba amin'ny tapon'izay afaka zay fa za manokana dia miteny raha ohatra ka avy ny fomba fiasanay no mahatonga ny olo anao fisaram-bahoaka dia mba mangataka ao zany anjaronana an'izay fa hiova le fomba fiasa raha tsy hivina dia herinandro maromaro zay no nahatongava ny colonel Boutolucien Maurice teo amin'ny toerana io ary nanambara ny lehilahy fa hitondra fiovana ho an'ny mponina ao anatiny ity faritany ny Mahajanga ity. Nahitsinao tany an-tokantrano avy hatrany fa fanadihadiana mahakasika ny fitsidiana ny tobin'ny gendarmerie-pirenena atao anatin'ny faritany ny Mahajanga izay natao ny CRGN vaovao. Iny fanadihadiana narantsika teo fa efa vonona kosa ny fanadihadiana mahakasika ny raharaha ny kandreo izay ho tantery ny sitraka raharon-jatova amintsika. Zavatra nisy fionatsika tamin'ny fahasivy amby roapolo volana May teto amin'ity toerana ty na nanaovanay fampitam-baovao ho anareo sy ho an'ny vahoaka ny zavatra niseho tany Akandreo moa efa fantanareo ngam'izay vaovao zay dia nilaza zay tamin'izay fotoana zay nampita vaovao miaraka tamin'ireo rahalanay tao amin'ny gendarmerie-pirenena nampalala anareo le zavatra tany Akandreo niseho tany Akandreo tamin'ny fito amby roapolo volana May. Ankehitriny dia rehefa niseho iny zavatra iny dia nandefa zay ato amin'ny tafika malagasy zany ato amin'ny région Mitterrand nandefa olona manamboninahitra nandeha nanao fanadihadiana tany atoerana sy nijery marina ny aino ny zava-misy marina tany atoerana tamin'ny zavatra niseho iny efa tafaverina ankehitriny le olona ny raha natany. Efa nandeha ny fanadihadiana dia ny fandehan'ny zavatra rehetrarehetra dia ohatrohatran'izao zany amin'ny ankapobeny ny fizotrany zavatra nisy tany nandritra ny iny fifandirana sy zay ngamba ny mahalaza anazy. Ny maraina ny asabotsy rehefa lasa nelo ny piraidina sy mifokon'olona atao amin'ny fokotanina Ambalia zay nisy disadisa angamba hoy aho satria zay tsy mahafantatra an'izany teo amin'ny resaka omby ny nolotokana dia nandeha ho any amin'ny gendarmerie niala tamin'ny enina maraina zany reo niala Ambalia tamin'ny sivy maraina no nanaraka ny miaramila dia rehefa nanaraka reo miaramila hoe anaraka an'ireo olona miara-miasa aminy satria ireo moa zany ile miaramila napetraka isana resaka tsy fandriam-pahalemana any ambanivohitra dia rehefa nanaraka amin'ny miaramila dia mbola nisy ny fampiatsona tamin'ny off-corde zany no hita amin'ny fokon'olona niakatra tany ny miaramila tsisy fokon'olona tsony zany nandeha tany fa niakatra tany ny miaramila dia atreo no hita amin'ny fokon'olona ny azo ny fokon'olona ho lazaina atreo koa no zavatra azo ambara mahakasika ny hoe inona tsisy nafantatra hoe inona zavatra niseho tao ambony tao tsisy nafantatra hoe inona no resadresaka sy dinidinika tany fa rehefa nidina ny miaramila andeha ho aty amin'ny tsena satria eo amin'ny 500 metatra eo miala n'io tsena io no misy ny tobiny zandary dia rehefa nidina zandary miaramila dia narahany zandary avao afara zay zany nitaza amin'ny fokon'olona dia marihana fa ireo zandary dia nisy nanao fanamina dia nisy nanao fanamina civil tondra-basy ireo avany dia rehefa tonga akaiky ny tsena vao natazana daholo indray fokon'olona ny zavatra rehetrarehetra sy olona natao fanadihadiana rehetra hoe inona sy nahita le zavatra niseho rehetrarehetra tany zany
Rehefa nisy ny famalina famaly a hitany taza mifokon'olona teo a miaraka amin'ny tsy haiko teny tsy fanao ianao ngamba satria nisy teny ratsy tao anatin'izany rehetrarehetra zany a dia famaly a dia nilaza le zandary anankiray fa apetrao mibasinao basiny la moa zany mialatsy fa tsy ho averiko eto moa zany resaka rehetrarehetra zany fa andeotsika ifanao raisiray fa tsy matahotra ataoko ianao tsy matahotra anao za manino sy ny rehetrarehetra zany ty tsy apetrako izy le miaramila fa ty tsy misaraka amiko dia rehefa tsy tapitapitra zay raha araky ny filazan'le olona dia nisy basiny poka zay tsy fatapeaviny tsy le olona fanatrika taminy teo no nifampitifitra taminy fa olona zay tsy fatapiaviny dia vo ny miaramila teo amin'ny tongony tonga de namaly tifitra ny miaramila de navoa zandary anankiray zay nanoloana anazy ny famaly anazy teo zay zany ny fandehan'le izy dia rehefa vo le samy vo izy roa dia niteny ny miaramila hoe oka zay a raisiray zay a aoka fa resy zahay de ny vadika nakany ambadika indray zany ny ele amin'ny zareo amin'ny anina namarana nanao ny tifitra izay navoa teo amin'ny soroka ny akaviny voaka tatao amin'ny tratra ny akavanana tato iny zareo zandary de rehefa tsy vitan'izay fa rehefa lavo le miaramila de nototona vato teo amin'ny tratrany dakana ny vavany totona vodobasy ny lohany izay ny amin'iny fa efa eo ampelantanana ny fitsarana moa iny raharaha fifampitifirana teo amin'ny zandary sy ny miaramila tany kandreo izay fa misy ny fanamboarana sy fanavoazana ireo toeram-piatsonana na ny arebus eto taptanàna ny Mahajanga olotsotra izay mipetraka eto taptanàna ny Mahajanga moa no nandray an-tanana ny fanatsarana ireto arebus ireto sitraka rarin-jatovo no atsaraina avokoa ny sasatsasany amin'ireo toerana fiandrasana fiara ampitatitra olona eto amintsika raha tsy ilaza fa tsy nietsapitany Boné sy malona ny lycée Philibert Tsiranana ihany olotsotra atsary sitrapo no nanapa-kevitra anampanao izao fototra avitrasa fanatsarana izao izay asa tokony tanterahin'ny commune tsy niandriny tsy afaka ity raim-pianakaviana ity fa nandray an-tanana avy hatrany embellir la ville de Majunga. Comme la ville de Majunga, c'est une cité de fleurs, alors on aimerait que ça soit propre. Et je recommande aussi à tous les gens, tous les riverains, de nettoyer les trottoirs, tout ça, eux-mêmes, parce que la commune, elle n'arrive pas à faire tout ça. Alors chacun nettoie son entourage, quoi. Comme ça, la ville devient comme une ville d'Europe, quoi. Jean voalaza dia mbola ho asiana fanamboarana tahaka izao avokoa ireny toerana fiandrasana fiara ireny fa ireo aloha no nentina ny santarana izany mba ho tombontsoa ny tsirairay. Eo amin'ny tontolo ny fanabiazana kosa indray tsy tontosa ny fanadinana CPE andrana na ny CPE blanc zay saika ho tanterana ny andro ny talata fa 20 ny volana jona ho avy izao atao anatin'ny sisy koa ny Mahajanga voalohany no ny fitokonana ataon'ireo mpampianatra sasany misy ny fanazavana hoenty ny tompon'andraikitra makasika indrindra izay fanadinana CPE andrana izay hoarantsika ny fanadedena na hemitra amin'ny daty izay mbola tsy fantatra hatreto ny fanatanterana ny fanadinana andrana CPE na ny CPE blanc atao anatin'ny sisy koa ny Mahajanga voalohany raha toka saika ho tanterana ny talata fa 20 ny volana jona izao zany teo aloha no ny toedra raha misy eto amin'ny firenena sy ny fitokonana ataon'ireo mpampianatra sasany no nandraisa ny tompon'andraikitra izao fanapa-kevitra manaraka izao eto zany zay ato amin'ny sisy koa Mahajanga dia mbola manamafy ny daty panadinana indrindra moa daty panadinana faran'izay akaiky indrindra moa zany dia ny CPE blanc zany ny CPE blanc moa zany dia ahemitra amin'ny fotoana zay tokony mampety azy
ho ampita eto amin'ny fampalalam-baovao ihany ny daty anatanterana ny fanadinana andrana CPE atao anatin'ny sisy koa ny majanga voalohany rehefa miverina ara-dalàna ny fampianarana. Izay ny amin'iny fahoarantsika manaraka izao kosa ny fanazavana eo amin'ny aditrano misy amin'ny inspecteur d'État izay efa misotro ronono eny Mangarivotra izay tateriny sitraka Rarinjatovo. Faly miarahaba antsika mpiaino eto Mahajanga dia miarahaba nareo menada mpanao gazety izay tonga amin'izao fotoana izao ahafahanay manazavazava momba ny ty trano Mangarivotra ty amin'ny anarany Andriamatoa Ravony. Tsara ho fantatritsika rehetra na vahoaka izany ny olon-tsotra indrindra fa ny fonctionnaire fa ny mpiasa-panjakana iray izay misotro ronono na retirety dia tsy manana lalana hipetraka na hidongy amin'ny trano-panjakana ary tsisy fanjakana anaiky an'izany. Zay aloha dia mazava be ary raha ilaza itsika sy naheno ny teny ny délégué ny contrôle financier tato ambany amin'izao fotoana fa hoe tsy afaka hiasa ry zareo fa tsy any sécurité dia sahako ny milaza eto fa na zazakely aza tsy miseratserana na manako-tabandry zareo ary zay reo dia olona tsy miady izahay mifampiarahaba tsara zany ny zava-misy tompoko fa raha zavatra hoe avy amin'ny fipetrahan-dravony ato izahay angamba no afaka ilaza fa tsy any sécurité ny antony izahay no efa novakindry zareo trano sy navoaka entana indroa zay no lazaiko momba an'izay ka tsara ny afataratsika vahoaka azy mitodika aminao Andriamatoa préfet ray aman-dreny tanàna mba hijery akaiky an'io zavatra io ary tsy heno feon-dakiloso tokana. Manarak'izay ny momba ny dossier lazaina fa hoe rejeté tamin'ny 2017 tsy ny dossier ny vente location no rejeté fa ny demande de sursis natao tamin'ny ministre teo aloha le nangata-pialana nametra-pialana fa tsy hoe ny dossier ny vente location ny rejeté. Tsara zany miavaka mazava tsara io. Ny vente location dia misy circulaire numéro 499 tamin'ny taona 1999 izay milaza ny tsy azo anesorana ny zay rehetra nipetraka tamin'ny trano zay natao vente location ka nahafeno ny taratasy fangatahana. Izany rehetra izany amin'izao fotoana aza dia ovana hoe ho comité administratif central ka io commission io no nosoloy ny comité araka ny arrêté interministériel numéro 4633 tamin'ny taona 2018 1er mars 2018 any. Izay rehetra izay no azavaina eto mba afataratsika rehetra marina fa misy antony i monsieur Ravony matombola mipetraka ato fa ny fanjakana tsy hainaiky olona retirety tokony amin'ny trano. Misy antony koa ny contrôle financier raha tsy maneho na mandrangaranga na manafina ny trano any amin'ny la corniche tsy fangala-baraka akory fa ifampilaza ny marina ka tsara ny afataratsika vahoaka an'izany rehetra izany satria misy ny gaga hoe maninona no mitokonao tsy sanatria ny trano mipetrahana tsy misy ary misy koa ny gaga hoe fa maninona tsy mipetraka any amin'ny na miasa any amin'ny contrôle amin'ny trano any amin'ny CNAPS aorian'ny CNAPS ny contrôle financier. Zay ny zava-misy tompoko fa misy antony lehibe reo anankiroa reo. Misaotra antsika rehetra zay nyaino, misaotra nareo menada mpanao gazety, misaotra tompoko. Ny tiako ho tsindrina eto zany momba an'le hoe tsy afaka miasa ry zareo fa tsy en sécurité. Raha ny avy aminay ato tompoko dia afaka miasa ry zareo na andro manalina fa izahay dia tsy genren'olona hoe mpanao histoire na mpanelingela mpiasa-panjakana manao ny asany fa raha misy hevitra hafa kosa finosin'izay dia zay no entina anodinana an'le izy sy fomba rehetra na tetika rehetra hoe mba anaitra amin'ny fitondram-panjakana sy tompona andraikitra
ka niliananay ato dia any angamba noho izy fa afaka miasa reo afaka miodina ny taratasy-panjakana raha ny avy aminay foana sotra to zay ny amin'iny fa misy ny filazana maika zay voaray amin'ity atoandro ity lehilahy iray maravimafy tsy misy avana nanomboka ny alady teo ka hatramin'izao ao amin'ny service d'urgence hôpital Pezaga Androva anarany Soamanana Dauphin asa ataony docker eny Analakely 7 taona ny lehilahy izay mipetraka eny Ranta araka ny adresy izay nomeny an'ireo mpitsabo eny anivon'ny hôpital Pezaga Androva raha ny avany kosa indray anabavy ny vadin'ny chef zap ao Bevilany Maivatanana manao ny filazana moa ny surveillant général CAC Pezaga Androva Andriamatora Kotondrina Leonara zay ny amin'iny fa overina vakina eo ihany izay filazana maika izay fa noizatsika ny vaovao dia hidina eny amin'ny fokotany mavoky avaratsy isika ankehitriny efa maintany ny andro nefa mbola ahitana fadibona-trany ato amin'ity fokotany mavoky avaratra ity raha ny fanazavana no enti ny tompona andraikitra tiany antoerana dia noho ny fahatsentsena ny fivoahan-drano eny amin'ny lakan-drano lehibe Valan de Mitsinguer no antony mahatonga izao fadibona ato amin'ny fokotany mavoky avaratra izao fanadediny tafakatra atraty an-tampon-tanànan'ny fokontany ny mahavoky avaratra ny rano maloto avy ao anatin'ny tatatra Valan Mitsinguer amin'izao fotoana izao anika dobo-drano ny faritra sasany tafiditra trany anatin'ny lakory sy tranon'olona izany rehefa nojerena ity tatatra Valan Mitsinguer ity dia tsy misy rano mikorina mihitsy fa tsetsina fotaka sy fako ary zava-maniry ny ao anatiny noho ny tanàna eto Valan Mitsinguer ity efa trop loatra zany le fotaka mbaka le ramajafo miakatra fotaka eo amin'ny Valan Mitsinguer satria taloha manko nisy mo reny raha tsy nisy ny mo dia efa tsy voakarakara tsony zany eo Valan Mitsinguer eo fotoana zany place ny rano teo aloha efa feno trano ziaby voarambolezy aby dia efa mitady zay toerana ambany zany le rano zany efa tsy mikorina fa efa mipetraka karaha matsabory reny satria noho ny fotaka tsy miakatra dia zay amboaratsoavatra rehefa tsy hanadio ny tatatra Valan Mitsinguer ny tompona andraikitra dia mangataka fanampiana amin'ireo malala-tanana ny lehiben'ny fokotany mahavoky avaratra sasety premier Jean hanadiovana an'io tatatra io ka miantso zay malala-tanana zay sara sitrapo mamozy anay amin'ity Valan Mitsinguer ity eto Majunga eto satria ino antony satria zay tsy dia misy budget aloha eto fokotany fa kosa dia mangataka tsisy sakanako mihitsy zay vonina fa iara-iasa aminakay eto mijery an'io Valan Mitsinguer eo mijery an'io rambolaziny lalana io indrindra mahandro ty ho feto tonga dia manjary efa mitebiteby zay zany satria mbola misy rano eto ka izany namboarako antsoavo eto amin'ny faritra Mahajanga eto na mpitondra fanjakana na malala-tanana na izay sara sitrapo mba hijery anay akaiky mikasika an'io Valan Mitsinguer eo satria efa déborde be mihitsy le fotaka fotoanany maintany sahala amin'izao ny fanararaotana amin'ny resaka fanadiovana isoroana ny mety fahadibona mihoapapana rehefa tonga ny fotoam-pahavaratra fa indrindra amin'ireny fokotany iva eto Mahajanga ireny manentana ny fokon'olona mba samy hanadio ny faritra tandrify azy fa indrindra ny lakan-drano ny lehibe ny fokotany etan-toerana fadimy ny volana jona andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana manoloana izay indrindra dia nisy ny fanambarana nataon'ny ministra tompona andraikitra makasika ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana izay raha ho antsika atao anatin'ny faritroboeny manokana dia any amin'ny distrika ny Marovoay no nanaovana ny fankalazana amin'ny fomba ofisialy an'io fadimy ny volana jona 24 fanadedina plastika loza ho an'ny fahasalamana sy ny tontolo iainany hiady amin'izany aho izany no teny filamatra no entina nankalaza ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainany zay nankalazaina tamin'ity andro ny fahadimy ny volana jiona 24 izao afolo isanjato ny fako miparitaka eto amintsika dia avy amin'ny plastika avokoa raha ny voalaza ny ministry ny tontolo iainany raha nanao ny fanambarana androany tompoko lahy sy tompoko vavy anio fahadimy ny volana jiona moa dia andro iray ankalazantsika ny andro maneran-tany ny tontolo iainana amin'ny mampikambana antsika ao anatin'ny firenena mikambana dia manatanteraka an'izany adidy izany isika loha hevitra lehibe nentina amin'ity taona ity moa zany a dia
plastika loza ho an'ny fahasalamako sy ny tontolo iainana iady amin'izany aho ny hetsika moa dia atao manerana ny faritra 2 a resahana amintsika eto fa dia 10 isanjaton'ny fako eto amin'ny nositsika dia avy amin'ny plastika daholo ary izany plastika izany dia fantatsika fa loza ho an'ny fahasalaman'ny vahoaka ary indrindra fa ho an'ny tontolo iainana izany dia anehoana amintsika fa tsy azo atao ny manafatra na ny mivarotra na ny mampiasa ihany koa ireo plastika izay everina fa mitovy na latsaky ny 50 micron ny atevina 100 ka hatramin'ny 700 taona izany plastika izany voalevina ka ao anatin'izay fotoana izay ny amoahany io plastika io akora izay manapoizina sy manimba ny tany ny nofotany ary indrindrandrindra ny rivotra izay iainantsika fandoroana andro plastika ireo izay zava-doza satria mamoaka entona izay ataontsika hoe dioxine ny anarany mitera-doza izany ho an'ny fahasalamam-bahoaka vokatry ny hafanana azo avy amin'izany plastika izany dia mamoaka ihany koa akora izay iteraka na mety miteraka ho mamiadana eo amin'olona iray misy ihany koa ny fikarohana izay milaza fa loza miantona ho an'ny biby sy ny zava-maniry ao anaty rano ny fako avy amin'ny plastika izany lakan-drano eto amintsika dia feno akora plastika ao anatiny izay manentsina ny rano rehefa mifangaro amin'ny fasika na tany dia lasa ohatran'ny simenitra mihitsy izay mety anakana ny lalan-drano hitondra fiakaran'ny rano ary ho dibo-drano ny tanàna rehetra rehefa tonga ny fahavaratra izany rehetra izany no mahatonga antsika tsy maintsy miady ary mametraka ny ro-lalàna maro samihafa makasika ny fiarovana ny tontolo iainana eo amin'ny fandotoana avy amin'ny akora plastika izany io moa araka ny lazaina dia fankalazana ihany fanairana fanetahana fifanabeazana fa isan'andro isika dia tokony hiady amin'izany akora plastika izany isika dia manana akora maro samihafa akora voajanahary izay azo anolonan'izy ireny ko dia manentana ny tsirairay izahay ary mampirisika ny tsirairay ihany koa ampiasa n'ireny karazana akora vita amin'ny akora voajanahary ireny makasitraka mankatelina anareo rehetra ny aino hatramin'ny farany ho antsika ato amin'ny faritra boeny dia ano marovoay no anaovana ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tontolo iainany lafomba vao veninivo ny ministera ny fitaterana sy famantarana ny toetrandro indray misy ny fandraisana piasa ho moniteur eo nivonyity ministera ety amin'izao fotoana izao anampy ny mpampianatra mamily fiarakodia manerana ny nosy ka efa mivoaka amin'izao fotoana izao ny taratasy makasika ny fandraisana izay piasa ho moniteur eo nivony ministera ny fitaterana sy famantarana ny toetrandro izany anise rasy mandimby miroso amin'ny fitadiavana olona hanao ny asa moniteur ny ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro amin'izao fotoana izao efa misokatra ny fanaterana ny tota-taratasy ho an'ireo lina amin'izany hatramin'ny farany volana jona izao ny fandraisana azy misy zany amin'izao fotoana izao ny fitadiavana moniteur vaovao zany hoe tsy ampy le moniteur efa ananantsika ireo dia miroso amin'izay fitadiavana moniteur vaovao zay ny ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro tsy ho antsika atao mahajanga rery ty fitadiavana ty fa manerana ny nosy dia eto zany dia manao antsoavo amin'izay olona mety manana an'izay fahaizana mampianatra ny amin'ny auto-école zay ka feno 2 taona dia manana diplômana baccalauréat farafakeliny dia manana permis mifanaraka amin'le kategoria ho ampianarana dia raha ohatra ka misy olona liana mombamomba an'izay zany dia afaka manantona ao ministera ny fitaterana na atao amin'ny ATT maka ny andinindininy antota taratasy rehetra izay ilaina
ny farafanaterana dosia dia amin'ny fasivy am'roapolo ny volana jona 7 amin'ny efatrora dia misy antonta taratasy moa zany ao fa manantona teny tsara dia maka le andindiny rehefa voapetraka zany reo dossier reo a dia isy sélection ataon'ny ministère dia isy formation dia rehefa vita le formation a dia misy examen dia vita ny examen dia zay afaka examen mahazo diplôme fampianarana any amin'ny azona mampianatra any amin'ny auto-école zany zay le ataontsika hoe CAP dia reo olona reo no alain'ny auto-école indray rehefa aveo ampianatra any aminy mampianatra ny fomba familiana ny ireny fitaovam-pifamoivoizana ireny sy ny lafi ny teknika madinidinika ny asa iandreketany zany moniteur izany raha ny fanazavana voaray moniteur moa zany a dia mampianatra ny ankizy a misy zavatra anankiroa ampianarana mizara roa zany ny anankiray a dia fampianarana ny lalàna ny feny fifamoivoizana sy ny fitondran-tena eny amin'ny arabe moa ny faharoa dia fampianarana n'le fomba familiana fiarakodia sy ny lafiny teknika madinidinika izay tokony ho fantatra mahakasika ny fiarakodia dia ny lalàna eto amintsika zany efa mametraka hatramin'izay fotoan'izay hoe ny sekoly a ny mampianatra ny ankizy mampianatra ny mpianatra moa zany fa tsy hoe ny ankizy dia ny aty amin'ny ATT a no mikarakara ny fampanalana fanadinana ny avy any amin'ny ministère no manao ny fanadinana examinateur zany dia ny any amin'ny centre immatriculateur no manome an'le permis de conduire ahafahany mitondra fiarakodia rehefa aveo zany hoe tsy misy tsony zany amin'izao fotoan'izao efa tao anatin'ny 14 taona teo zay a no hoe candidat libre fa tsy maintsy mandalo any amina sekoly fampianarana mamily fiarakodia dia raha antsika malala koa fa niova ny lalàna feny fifamoivoizana izay koa zany anisan'ny antony lehibe a hitadiavana an'le hoe mila moniteur vaovao tsika hanampy an'le moniteur efa marina fa manerana ny Madagasikara izao fitadiavana moniteur izao ny eo anivony ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetrandro no miandraikitra ity raha ity lafim-baovao avy anivony finoana katolika eto Mahajanga kosa indray raha ny fantatra dia amin'ny volana oktobra avy izao no tanterana eto amin'ny Mahajanga ny JMJ-mada andiany fasivy efa vonona tanteraka araka izany ny diocèse ny Mahajanga andraisana ireo mpivahiny rehetra hamonjy an'ity JMJ-mada andiany fasivy ity fanadedena ny daty ny fahavalo ny volana oktobra hatramin'ny faha-efatra ambin'ny folo ny volana oktobra ho avy izao no andraisa ny Mahajanga ny JMJ-mada andiany fasivy mpivahiny efatra alina mahery no andrasana amin'ity JMJ-mada ho atao eto Mahajanga ity ho apetraka amin'ny site miisa 40 eo site iray mety ahitana centre d'accueil miisa 9 ny centre d'accueil fatoriny fa ny site kosa anaovana fampianarana katesizy eveka avy amin'ny diocèse maro samihafa no ampanao io katesizy io isaka ny site rehetra
aza matahotra ry maria fa sitraka andriamanitra ianao io no loha hevitra noraisiny amin'ity JMJ mada andiany fasivity efa vonona tanteraka ny dioseze ny Mahajanga andray ireo mpivahiny ireo. Izay ny amin'iny fahaverina vakina amintsika ny filazana izay voaray amin'ity atoandro ity. Lehilahy iray marary mafy tsy misy havana nanomboka ny andro ny alahady ka hatramin'izao fotoana izao ao amin'ny sampandrara urgence hôpital Pezaga Androva. Anarany Soamanana Dauphin, asa taon'ny dokera eny Analakely ary 7 taona izy. Adresy nomeny ny mpitsabo moa ao amin'ny fokotanin'ny Aranta, avany anabavy ny vadiny chef Zap ao Bevilany Maivatanana, karazany Antanosy. Manao ny filazana ny surveillant général eo anivony hôpital CHU Pezaga Androva Rakotondrina Leonard. Zay ny amin'iny fahawarantsika manaraka izao kosa ny vaovao iraisam-pirenena. Manatanteraka fitsidiana an Autriche ny filoham-pirenena Rosiana Vladimir Poutine amin'ity herinandro ity anio talata dia ho isy ny fionany mivantana amin'ny solon-tena-panjakana any an-toerany izay resana manokana ny tontolo ara-toekarena sy politika Europiana. Tsy hieritreritra anaparitaka ny vondrona Europiana ny Rosia hoy Vladimir Poutine raha nanao valandresaka tamin'ny mpanao gazety izy ny andro ny alatsinainy lasa teo. Ampitambatra azy satria miara-miasa akaiky amin'ny vondrona Europiana ny Rosia amin'ny sehatra rehetra. Mila fifampiresana ny firenena rehetra hoy ny solotena ny gouvernemanta autrichiana mba hisia ny filaminana tanteraka. Raha mizotra ara-dalàna ny fionany amin'ny mpitondra an Autriche io dia isan'ny firenena hiara-iasa akaiky ny Autriche sy ny Rosia. Lehilahy iray marary mafy tsy misy havana nanomboka ny andro ny alahady ka hatramin'izao fotoana izao ao amin'ny service d'urgence Androva. Anarany Soamanana Dauphin, asa taon'ny dokera eny Analakely, 7 taona izy ary adresy nomeny eny amin'ny fokotanin'ny Aranta. Havany anabaviny vadiny chef Zap ao Bevilany Maivatanana, karazany Antanosy. Manao ny filazana ny surveillant général ny hôpital CHU Pezaga Androva Andriamatoa Rakotondrina Leonard. Dia izay ihany koa no mamarana ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika tamin'ity andro ny talata ity. Isaorana sy ankasitrana ianao naraka ny andro sy nijerena hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny namana mpanao gazety rehetra, ny karoka ireny vaovao ireny, ny teknisianina isan'ny nampita ny sary sy ny feo tany an-tokantranontsika tsirairay avy tany mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompo.